Vina napetraky ny filoham-pirenena 4 taona lasa ny fampiroboroboana ny tontolon'ny nomerika eto Madagasikara, hoy ny minisitry ny Paositra sy ny Fifandraisan-davitra, Me Patrick Rakotomamonjy, nandritra ny fifampiarahaban'ny mpiara-miasa eo anivon'ny ministera nahatratrarana ny taona vaovao ny zoma lasa teo. Nanamafy ihany koa ny minisitry ny Paositra sy ny Fifandraisan-davitra fa mila mivonona amin'ny fifidianana ny rehetra hitohizan'i Madagasikara ho any amin'ny fisandratana mirindra. Raona fanazavana. Nametraka fijery lavitra ny filoham-pirenena tamin'ny herinandro lasa teo ny minisitry ny Paositra sy ny Fifandraisan-davitra. Raha araka ny lalàm-panorenana, tsy afaka ny hilatsaka ho fidiana ny filoham-pirenena ny taona 2030, nefa nametraka vina hatrany amin'ny taona 2030 ho an'ny taranaka faramandimby. Fantatry ny filoham-pirenena dia fantany tokoa fa raha miaraky ny lalàm-panorenana misy amin'izao dia amin'ny fifidianana amin'ny 2023 dia tsy afaka milatsaka intsony izy raha araky ny lalàm-panorenana, nefa ny vina izay apetrany dia mbola mihoatra lavitra izany. Amiko, zany no atao hoe homme d'état, ary amin'ireo firenena mandroso dia tsy tokony hijery ny androany sy ny rahampitso fotsiny. Ny toerana dia andalovana, fa nefa kosa ny zavatra, ny vina izay apetraka ho an'ny taranaka faramandimby dia tokony apetraka mialoha, zany hoe mitsinjo sahady ny lavidavitra kokoa, ary ao anatin'izany fitsinjovana lavitra zany no ahafahantsika mandroso. Fanohizana ny vina vita nandritra izay 4 taona izay ity taona 2018 ity, hoy ny minisitra Nay Patrick Rakotomamonjy. Nanamafy ny amin'ny tokony andraisan'ny rehetra anjara amin'ny fifidianana ho avy ny minisitry ny Paositra. Fantatsika fa ty taona ity dia taona iatrehantsika ny fifidianana. Entanitsika tsika rehetra anentana ny namantsika ihany koa. Zava-dehibe loatra zany io fifidianana filoham-pirenena io ihany no ahafahantsika manome toky ary ahafahantsika misafidy. Averiko fa reny vina 2030 reny dia mety efa amintsika rehetra zay mahalala ary tokony ho zaraintsika, satria tsy fitiavan-tena no hitantanana, ka zay fotoana tao namana zay dia tokony hipetrahany fitohizany fisandratana mba ahafahantsika azo zay anjara masoandrontsika. Nanolotra fiara mahazaka olona hatramin'ny 30 ihany koa atao fitaterana ny mpiara-miasa eo anivon'ny ministeran'ny Paositra ny minisitra ny herinandro lasa teo. Ao anatin'ny toromarika zay nomeny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina anay membre ny gouvernemanta fa tsy tokony ny mpitantana foana no hitaingina anatina tomobile tsara, fa ny mpiara-miasa rehetra tokony ho tsinjovina akaiky ny fitaovana zay omena azy ireo. Androany moa zany ny ministera dia nanolotra an'ireto tomobile fitaterana mahazaka olona 30 sy tomobile mahazaka ihany koa olona eo amin'ny 60 zay ho apetraka any amin'ny direction régionale ny ministera zany. Nanatrika ny fifampiarahabana natratry ny taona vaovao 2018 ireo parlemantera avy any amin'ny faritra, mariky ny bainga mivadika amin'ny fampiroboroboana ny tontolo ny teknôlôjia vaovao sy ny firenena.